Ny sakafo andesiko aminareo niany dia ny sakafo resaka zavakanto. Sakafo resaka zavakanto fôtony nanolotro volavolan-dalàgna koa ny mpanakanto tagny amy ministeran'ny zavakanto niany, raha zay fa navy nisy tamin'ny andra taloha tamy mbola fa minisitry Lalatiana za koa tsy diso, ary zokilahy ray aman-dreny Paoly na i Rosy no nagnano raha zegny. Afa navy nisy koa fotoagna nifamaly, nisy disadisa ty resaka OMDA na ny Office Malgache Droit d'Auteur ty. Ho tandrignesantsika eo, ho regnitsika eo na ny baka amy mpanakanto na ny baka amin'ny minisitry ny serasera sy ny kolontsaina. Ikoragnesintsika eto koa amin'ny ankapobeny ny resaka politiky ny Madagasikara. Apetraka fagnontaniagna amizegny hoe andesin'ny mpagnano politika andeha ino Madagasikara ty ary andeha ataondreo ino, ho avadikindreo ino? Jiaby zegny aby fagnontaniagna apetrakatsika eto, ho fakifakiantsika eto. Aleoko manomboko amin'ny resaka zavakanto na ny kolontsaigny. Teto na avy nandefsa horonam-peo za, nandefa vocal za teto, ray aman-dreny anisan'ny nanana maha izy azy teo amin'ny resaka fihirana ary anisan'ny azoko volagniny hoe nitondra avo ny resaka kolontsaina sy ny zavakanto tamin'iny faritra avaratra iny, dia ray aman-dreny Joma na i Baba Soraya. Atsika hitandregny atseniky atsika ny feo nataon'i Baba Soraya tamizegny hoe aia ny fahitany resaka fihirana hoe hira ary aia fagnapitrahany le hoe mpihira amizio fotoagna zao io. Atsika baka eo midriky amle koragna nandesin'ireto mpihira niany tam minisitry ny serasera sy ny kolontsaina dia zandrilahy Gasikara Fenosoa. Atsika hitandregny ray aman-dreny i Joma Baban'i Soraya amin'ny fahitany hoe aia ny mpihira ary akory fipetraky ny mpihira amin'ny taonjato faha-21 na 21e siècle iaignantsika zao fôtony ho resahantsika io, ho koragnesintsika io, ho hisy fagnontaniagna apetrako na amindreo mpihira mivolagna fa mpihira amizao fotoagna zao na amin'ny Andriamatoa Gasikara Fenosoa zay tompon'andraikitry indrindra ambony amin'ny resaka zavakanto. Andao ary atsika. Magnano malina tsara anareo jiaby, anareo magnaraka fandaharana ndraiky sary ndraiky feo ataonay io ty fa hagnaraka izy io jusqu'à am farany. Fa hanitra anakahy bebe kokoa zegny avenir ny tanora amin'ny amaray am resaka kanto. Indraindray indrindra zegny am resaka culture. Anjavinareo ray aman-dreny mba magnano traduction aby. Aza rombohegny ireo fa anarany. Ireo koa rombohenareo. Alefandreo acceleration am raha tsy manjary. Sady vôla tsisy ratsy ai, fa ny raha ataoko tsy manjary. Tsy ka fa nanjary vôla, avantagna ihany, fa raha navantagna anao tsy haiko. Zay tandregnesa amizay fa za hikoragna am raha jiaby tiako lazaina. Amin'ny tapany avaratra an'i Madagasikara isika izao. Za Juma Baba Sibaya. Fa mangetaheta mikoragna amin'ny jeune araiky mangala sary za zio aky namako mitondra za nandeha ramena aty nangala tsitsiko aty hikorokorana hely amin'ny tanora ny tapany avaratra an'i Madagasikara. Zao izy e, tsisy tsaratsara ny ny tegna. Magnaraka an'izegny ny olo. Tsisy tsaratsara ny tsy mihindra fa aleo indraman'olo mba metimety bebe kokoa toy izay hihindrana fo. Ke raha tiako volagniko zegny amin'ny kanto misy eto Madagasikara, za afaka mivolagna fa tsy ratsy ny feeling ny tanora amizio fa tsara koa ny taloha. Ka raha tiako avy amin'izay ny culture antsika avaratra aty commence efa si izy io misy olo namory izy ka itsika tsy mahatsapa izy io, za tsy hanonona agnarany e fa tsisy la musique tsaratsara ny saligy io, saligy tsara milamigny. Kanto, mivolagna raha tsara, mivolagna raha meva. Jusque zao za mbola afaka mivolagna aminareo fa mpamoron-kira za hoe hisy lahatra zany ny hiran'i Tovo Lazara. Magnavaratra lalagna tômôbily. Izy io ndraiky ny monde entier miaraka maregny io na vazaha na américain na japon. Tegna ny magneky tsara be fa tsara zegny salegin'i Madagasikara io tsy salegin'i Digo io salegin'i gasy ary indrindra indrindra raha tiako volagnina aminareo zegny Tsapiky io salegy io Basesa io salegy io ary Vaksômba io salegy io karaha zegny koa Marambitsy ny Majunga salegy io ary misy koa mbola salegy am-paritanin'i Sineto fa ny Digo tegna ny miavaka za tsy magnambany ny sasany fa jusque amizao ny volagna Digo mbola misy mihindra ary ny habitra anakahy zegny miaraka olo maregny salegy ataony sasany tsy baka aty avaratra aty defa mivolagna direct fa Digo zegny mikoragna zegny noho ny hatsaran'ny volagna Digo. Volagna Digo tsy teny vazaha. Volagna Digo, volagna Digo. Volagna Madagasikara. Ary io zegny faniriagna an'olo jiaby, izy koa maregny Digo mikoragna, magniry olo jiaby managna faniriagna hoe ah mba ombegna zay mbo avy amy tanàna mivolagna volagna karaha zay. Ka anareo tanora amizao zegny raha tiako volagniny, tsy diso anareo, tady vôla io raha ataonareo io. Fa tandrema kosa fa raha ataonareo mipody aminareo. Magnasaha mahazo vôla niany fa iasaha io mipody aminao maray. Anao magnasaha dadin'olo niany tsy magnasaha dadin'olo fa magnasaha dadinao. Matoy araiky fo ary anao mbola atoy. Aza robaky ny hira baka amintsika aty hoe agnano ahazo 25 millions niany andre agnasaha olo agnatin'ny bar ao ndraiky agnasaha olo zegny ny communication nao. Mampalahelo zegny raha magnano karaha zegny. Ary saligy zegny, izy io dihy, rythme izy io. Fa ny vakodrazana zegny totro be. Diso ny mivolagna saligy vakodrazana. Rythme io, rythme saligy io. Ary za ito za misaotra Jojoba an. Izy koa tsy Jojoby, saligy tsy regny eran-tany. Fa izy no voanalohany hoe mino-nakà io ary tsy ambelako io, indesiko izy io jusqu'à faritry hitety le monde. I Jojoby zegny antignainy Madagascar mihitsy ahaizan'olo hoe voilà l'artiste venant de Madagascar. Ka ndre misy olo magnambany agny, magnambany Jojoby magnambany tegna. Ary io tsy raha naboaky, tsy izy nivolagna izy le roi fa io nambelan'olo am place-ny. Ary indrindra indrindra ka sao misy magniry ho roi ny amaray. Roi mila mihilagna e. Koa vao misy olony fa izy koa mbola velogno ô ary hipody aby mila mikoy zay ary indrindra indrindra ka aminareo zandry madiniky zay mba nagniry misaoma vola sy may nareo fa valeur ame babanareo laza kosa aminareo ein tsy diso mily Clément Talegny Mivolagna karaha ty fa medaille karakory mahazo ny tanora aby ty. Za ndraiky tsy malahelo. Antegna koa mba mivolagna hoe ah malegny tsaiky aloha vanta. Diso. Olo bakeo koa tsy tia tanora zegny mpamosavy. Ka zay agnisan'ny tia tanora mandrisika anareo hoe mipodiana malaky mbola izy io tsy hectare mipodiana am salidy. Fa rnb tsy nao. Agnaraka Jovelo tsy mety mivadiky misy. Jovelo reste Jovelo. Anao ka baka Sajovato nandeha an'Ameriky, anao baka Sajovato fo azo an'Saradala io. Saliky toi, saliky tsara, ary diso ireo mpivoantany mivolagna saliky vorery, diso ireo. Ny olo mihira izy vorery. Fa tsy salidy vorery. Izy io zegny karaha importé. Izy io olo indesin'olo baka tam tany nabian-droahy nandeha nanafiky salegy. Resy lahatra zay fa io tsy maharesy salegy asasan-dreo io. Mahazo vôla niany, lany vôla maray. Ary hiran-dreo salegy io malaza niany, afaka maray io fa maty. Fa ninay taloha igny, jusque zao anao mitandregny izy mbola mitana lalagna fô. Salegy jôjôby jusque le monde ty vita io mitana lalagna fo, salegy nini donia, salegy ny dedesy io mitana lalagna fo, za tsy mivolagna aminakahy eky e, anjaranareo agny mikoragna izy, fa za zao mbola afaka mivola magnampy ninakahy, ça reste ninakahy, ary ninakahy io zegny ny partageko amin'ny Madagasikara jiaby io, niny gasy zegny salegy ny joma babin'ny soraya. Gasy zegny tompony. Ah io vrai salegy io anareo zamenjaka adaleny. Culture tsika tsara. Zahavanareo ranomasina ranomasina ramena io. A Madagascar tsisy karaha io. Anareo mbola magniry fivolagna ah ramena zegny hoe non. Ata Brésil aby eto magniky. Magniky ranomasina io. Ary indrindra indrindra koa ireo solonjy io. Mavandy ireo mandeha mibolagna izy io ah olo manompo sampy non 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 tsy manompo sampy. Mangataka ny tsara. Fangatahana jiaby kakazo mety angatahana io no anamboaran-dragnahary. Izy koa raha hasiny namberan-dragnahary azo angatahana amin'ny agnaran-dragnahary. Fa tsy amin'ny agnarana vato angatahanao hasiny amin'ny vato fa amin'ny agnaran-dragnahary. Indragnahary Zagnabony vato eto mangataka vola hitanao zany azo atao zegny avory kakazo vola io izy tsy nanero azy Zagnahary magnano io Zagnahary magnanitsika salegy io salegy io nitsika Izy anaka agny za matoky isika misafika mbola mitalily za zo io mbola jeune za nagnaboaka baban'i Soleil sady nidriky studio nalaza hira io Ziska za efa matoy zao Misy tanora raiky zegny fa hainareo izy mbô za tsy mbola nanarina nanity izy nahita za aloha to souvenir tsy tady vôla nanamboarana baban'i Solia souvenir apetraka mandrakizay zegny zegny ny hafatrafatra aminareo zandry madinika aby tsy ratsy rnb tsy ratsy ragga tsy ratsy reggae. Ataovy edy refrain Baba Soraya. Refrain Baba Soraya. Mama Suraya, mama Suraya, Luanzana de la guerre non avesta Suraya, hafatra boaka amin'ny generaly za. Merci. Babany. Baban'i Suraya. Tsy maty vonegna. Tsy maty vonegna. Ia, ataovy akory raiky tsy maty vonegna e, sambonay be e, sambonay Diego sambobenay Diego Suarez. Sambobenay Diego Suarez e. Antsiranana meva agny aminay agny, managna volamena, managna emeraude, managna koa safira, managna vatosoa. Tsy maty vonegny. Tsy maty vonegny. Diego Suarez io. Maro raha miravidrafitra amin'ny tanànantsika ty. Mifohaza anareo tanora mba manôgna tanàna fisanôgna tegna. Fitiavan-tegna zegny bon. Koa mba magnano hira, mba magnanaova hira mivolagna tanàna tany navianao ndraiky ray aman-dreninao. Fa tsy raha hoe anao koa azoko niany ataoko miongana. Zegny tsy salegy zegny. Aza magnano saladala eto. Tsy boaka Digo zanakan'olo mihira zegny. Tsy boaka Digo, boaka Digo tsy magnano zegny. Boaka Digo mihira salegy amina kitiny. Izy koa tia morery salegy zegny voriany boaka amy tany navianao. Tsy heloko ny maka zegny. Aza mamorery rahan'olo. Anao mihirana rahan'olo boaka vorehinao. Tsy normal zay. Nagnino zay baka Diego tsy mandeha mamorery ny nareo aty. Aza voregny koa ny aminay aty. Ny aty koa aty isika jiaby. Zay zegny le raha. Salegy en norme. Salegy zegny misy feeling-nany. Salegy misy hasinany. Ary imagine-nareo salegy koa latsaka trotro be tsara be misy raha regninao tsy mihigny miaraka ndreky anao mihigny miaraka aminao io. Hainao tsara be fa salegy io misy tompony ary tompony izy io baka avaratra aty. Aty ny tompony, ny ambadika any mihindrana. Ary lagneny mihindrana tsy mihindrana tompony. Misy fahinana io. Misy fahinana zegny, zegny zegny le tegna izy aminahy. Salegy misy fahinana. Ary izy koa misy fahinana maharitry. Raha tsisy fahinana mba imaginez-nareo fa salegy zao ne poulet de chair e. Lohany koa ataonao ambany mandra-pahabe anao patraiza Ambilobe efa maty. Saliky taloha koa gasy. Aongana aloha lohany jusque hoe maraigny mbola mihigny hoa. Zay le saliky zay. Bon misaotra anareo nitandregny e. Mazotoa be anareo tanora. Indrindra indrindra ka anareo saika magnangy travailler ndreo magnasa alefa aloha ary magnoiky magnino ary bikazo vazaha. Diso anareo. Diso. Baraka azo. Ary nagnino miloko zegny miloko ho azy ravolavo sena e. Tadivola samy manana aminazy. Maro karazana tadivola. Agny misy mandrava olo, agny misy mangalatra omby, agny misy mamono olo. Ka izy io koa saligy koa, agny misy magnasasa. Ah, saligy io koa fa tsy magnasasa, tsy tian'olo e. Ah, aza magnavendrana tegna anao baka ty maro karazana tadivola. Izay mitady agnaty tomobily mikatoka. Katokanto, tadidy baban'i Soria rango boaka Digo eto jusqu'à Tananarivo ah. Alefanareo ologno ravoravo zegny, anareo koa agnatin'ny taxi na express, partager-nareo baka, alefasa ao baka hiran'i baban'i Soria, anareo mizaha karakory environnement misy agnatin'ny tomobilinareo. Hainao JB fa Oh, JB ah, I JB, ah ya, isaorana JB, regny legende regny. Yeah. Jojo by isaorana regny legende regny, Bilo, Donia Bilo. Legende regny, Eh, Francisco, Francisco, legende regny, Berikely, legende regny. Yeah. Na Vinicius. Afitra andeha amindreo regny mba hampatsiarotsiaro jeune-tsika koa bôka mba entagna. Maka mandeha amy ro agny, ro agny zegny manko tsitsiko ny avaratra. Fôtony io tsitsiko io zegny mitondra le feeling zegny. Ro azon'ny TGV agny io zegny braky hely ro zegny amy raha bôka amitsika aty. Ke donc ny tsaratsara aminany miara miasa donc ny raha hitako aminany. Any ro maka tsara fa reo tokony magnano vakansy. Ya tokony mba magnaboaka nouveauté a. Nouveauté ya. Ke karakarazany ka izy io. Ka le raha tiako avela zay fisaorana be anareo nitanina fa za zay maro fisaorana be kely navy nagnano interview tamy RDC tao tamy culture tao nidriky nidriky en live izy niaraka nikoragna taminay malaigny izy zegny hamotsipotsiky raha karaha ninakahy teo. Mialà ny raha io. Actuellement tonga i Blinken fa hirany manafo tanora amizao izy koa alafo tsy lafo. Lafa magnoako fo. Izy koa ndraiky le vision zegny andeha magnoako antanà mitaragna ah bala io koa ah bala io rano any koa ny any ah mihigny regny. Fa tsy mihigny lavitra io. Zegny zegny le raha. Tsara aminany mipodiana malaky raha mbola tanora zao alay ra dadilahinareo regny ambara ary izy koa angala herin'olo mangatany tompony atsika malaza mangalatra malaza mitriry atsika indrindrindrika amreo africain aby io mbola anakahy zegny marigny atsika ko tanàna mandroso tafihinreo atsika takiandreo ratsy amitsika atsika mangalatra i africain. Mitingina am raha africain io tsy ninonao aza tinginigny raha tsy ninao. Malahelo ro any maregny raha karaha io. Reo mivolagna, za mikoragna am africain raiky, les malgaches sont très très intelligents hoy ireo fa malgré ce sont des tricheurs mampamenatra maregny raha karaha zegny anie zay dadilahinareo tsy nangalatra iran'olo. Zay namorogno zay mabia mangataka aminay aminay fa mahaiza mikoragna fô. Izy koa mikoragna tsara mahazo. Aza magnano kendova dadilahy amina mariage ah dada dada kanefa omby anaty valo ary izy raha mi-compter. Tsy normal zegny ba. Izy koa miaraka mitady na fanambadiana zegny na agnatin'ny fiarahamonigny zegny izy koa raha fa iarahagna iarahagna. Io koa nisy fitapitaka agnatin'izao io tsy maharitra io. Io tsy maharitra. Mila raha maharitra antsika zegny. Dra any mivolagna raha anakà nareo. Mpitondra tsy maditra. Ary izy io tsy ninao raha vitanao io. Io Ndragnahary nagnamianao io. Io koa ny fahekona amin'ny amalay adosiny. Za zio mivolagna zio. Za mbola oh za baba Soria. Za mahay mihira. Fraction seconde poty Ndragnahary vavanakà. Mpamigadra io. Izy tompony. Ka izy nagnamia. Anao namindra zay mahaiza mandraratra ary mandrasara mandrary koa namia olo tsy asa magnerantany ty izy koa azoko anao ataoko mandrirana anao koa azoko zegny hainao tsy rabe mikoragna agnarana anakah ny olonao agny zegny tsy salegy zegny zah fa mora olo zegny. Oh ndeha mbola angaly salegy matoe miala lalagna anao ma tsy atoy. Angatako am Zagnahary anao mba toy karaha ty zahako edy asa karakory fitiaranao micro. Regninay reo magnambanimbany zay efa nahazo taogno anareo diso ha anareo andeha irahan'olo magnasazy hagnano karaha mpagnano politique aby io. Zay le problème anie, atsika io tsy miditra am politique fa politique ny kanto. Sao karamain'olo baka agny antegna sady dadilahy-ndreo magnano politique, reo tsy hita miditra 200 millions, ino raha magnano karaha io. Tsy mampandroso, koa tsy hampandroso ny chef de go. Atsika mampandroso raha. Zay mbola vovony zay hiaraka hikoragna aminareo ary mahazo mamaly koragnanakahy teo fa ianareo amin'ny tompony téléphone io e aminakahy ty amin'ny tompony téléphone anareo mamaly raha jiaby nivolagno teo anareo tanora mandrosoa fa izy raha mandrosoa asy mazahoa vola be fotony izy io nangatahanareo baka zay koa nangataka izy io tsy nahazo e tamin'ny fotoagna andronay anay mihira amin'ny jiro kapoaka. Kanto mipetraka anareo zao jusqu'à feonareo deregle regle misy chance anareo a micro nareo micro ny americain aby baka any amerika agny irehanareo amizao ah anareo be anjara niteraka zay niteraka anareo fa zay aza bokay raha nareo anareo dada taloha navitaneno anareo ha anareo navita navitanay zay navita niteraka anareo tsy vita raha. Aza magnano vola volery karaha zegny. Salegy salegin'i baban'i Sorealy ndraiky Jojo ndraiky Bilo. Zay le vrai salegy. Fa salegy zao io politicien. Politicien am marketing. Aposy am matraquage. Io raha ny atao tsy matraquage. Ya salegy milamigny. Salegy milamigny. Ya salegy resaka firaisankina. Firaisankina. Fiarahagna zegny zegny zay tegna ny ny Ary mampalahelo aminany imaginenareo raha blanco anao de baly ndraiky viavinao avy any viavinao raven'olo. Ahavitana mahavita mampita hafatra tsara zegny. Ya. Anao de baly miaraka vadinao avy any vadinao tsiritsirin'olo. Tsy mabaly. Tsy tsy baly. Nagnino anao tsy mitondra aminao. Karaha zegny baly anie. Avy any portefeuille tsy hita, téléphone tsy hita, kiraro ilany tsy hita. Zegny tsy baly fa zay. Fa zay baly milamigny. Zay io koa tsisy toaka. Aza mandrava tokan'olo. Amaiza koa za. Koa tsy mahazo mipetraka. Izy io zegny hisoroka anareo ny talegny. Za igny zegny ampodiko hely zegny akehitriny tsy feky e. Fa sao maka de parler zegny somary zakainy. Za mihira karakaraha zegny koa. Za zegny isaorako anareo zegny tompon-draharaha navona nametraka fahoriana zegny nahavita niany mbola afaka nikoragna ndraiky aminareo. Ary za hita agnatin'ny sarotro za io. Za mbola tsy vita zegny mbola nampitsanganigny igny za mikoragna aminareo io. Fa mbola agnatiny izy io koa za zao. Ke donc zegny be zegny le fitiavan-dragnahary. Salama zegny e. Ya, ke hafatra anakahy zegny de zao hoe, isaoragna tompoko Ndragnahary avao ahafahantsika mifampitandrigny ihany, mifampizara am'ze raha nizarizaraiko aminareo tanora. Aza magnano ilo koa e, fa izy io mivolagna olo be za zegny koa za mivolagna aminareo, za olo be nareo, amy fitiavako anareo zegny navian'ny volagna anakahy io, somary miakatrakatra. Ya, ke za zegny magnano fisaoragna be DS Vision zay tarihin'i Akim Mahavita zay zegny nitondra za raha miaina aty de sy nitsangatsanana za mbola naletsitsiko hiaraka koragna aminareo, bon isaoragna koa zegny anareo mitandregny, indrindra indrindra ataoko misy tombony ny ankafy ny mpankafy Joma Babasolia. Bon antsika jiaby zegny mbola mifampitandregny eto de isaoragna be zegny anareo mitandregny, isaoragna koa ny tanora, de ataoko zegny zegny hafatra e, aza alainareo ny heloko volagna anakahy teo, tady vôla io e, maro karazany tady vôla, ny zavany mety fo azahoagna vôla ya, mifankatiava antsika jiaby zanaka avaratra, zanaka Diego ty, miraisa hina. Amin'ny hamare agny tanàna ty tsy hagnano karaha ty fo ary anareo mbola misy angovo eo ataovany ze mety atao am tanàna fiarahamonigny fanenjehana aza magnaraka ny facebook manasasara magnabokaboka image ny Diego io de donc zegny lagneny magnano zay zegny aleo zegny ampoizinareo izy aza magnano karaha io tsy tsara e. Erika zegny ambarany izy fa image ny zegny salegintsika tsara aza maheky ambanin'ny olona salegintsika tsara ary za diso ihany. Isaoragna i Fandama, isaoragna iry iry Andriamorady, isaoragna koa i Wawa, indrindra Wawa e, indrindra Wawa zegny, i Wawa zegny sofin'i Diego Ceres ty e, Madagasikara jiaby mitandregny Wawa, isaoragna i Fandama fa isaoragna koa, de donc le message-nareo tsara e. Anareo zegny za mihitsy mivolagna aminareo anareo j'aime io aza magniky ambaniny faritra hafa fa anareo ampanjaka ny ambiance ny Madagascar izy koa mbola ambiance à Madagascar mavandy mivolagna marisy resako fa mandra afarany tany misy anareo agny io zahavana io ambiance zegny fa resaka culture aha za tsy nanome point ameza asa podiana ny culture ny culture tsy raha vita dégâts saliky vakodrazana le ah tsy magnano vandy eo saliky tsy vakodrazana tiandrazana zay ny mazava aminahy saliky grippe tiandrazana io karaha rete izy vakodrazana io vakodrazana potibe. Saliky koa fa tsy mianga am rombo lavidavitra saliky anareo. Saliky koa tsy mianga am dimboay kawitry lavidavitra saliky zay. Zay ny saliky. De podiana am culture. Andeha any Amerika mandritriky kitambo tsy hainao. Tsy zanaka avaratra anao zay ba. Any zay ny raha io. Mila hainao raha anao ko alefa ndeha handeha hianatra anao hagnatahaky tambiny dadilahinao ndesa avy agny anao koa mandraindraigny anao miridritry kitamby anao miboaka magnodidiny tranonao ao zegny zegny le raha fa tsy raha baka agny anao hagnano c'est pas tsy plan-ko eky anareo mahay izy tsara mpino e tsara ka. Tsara zany. Merci am DS Vision am fikarakarany DS Vision. Tsy za zaraiky ataonjo za tsy mbola maro ro any fa anjarandreo koa mivola fa azoko volagniko sombisombiny izy tsy vola mikarakara. Izy mangataka angovo boaka amin-dRagnahary agny izy koa mahazo izy, izy mandrasa amy raha tokony atao. Ka didiaka tokony tsy mivolagna aminany edy e, tokony tsy minany. Volagna aminany fo misy raha mila amboariko, zahany antsiniky, passe visite, karaha olo mandeha lopitaly igny, izy koa mety Financier. Izy koa tsy mety amboaran-tsendriky raha anao izy. Karaha zegny ataony. Za nagnano an'i Magara nangosingosy koa. Botry tsy vitan'ny lera raiky io. Zay nagnano ny aiko 6 mois e. 6 mois raiky, na zegny malaky aminany mbola tsendriky fo volagny. Manafo io zalahy une semaine, ah bravo zalahy. Masy manafo amizao. Une semaine mahavita magnamboatra izy jiolahy io. Misaotra. Ya, isaorantsika ray aman-dreny nanana ny naha-izy izy tamin'igny faritry avaratra igny, ho ela velogno ho ela fitondrasagna amy zava-kanton'ny avaratra, ray aman-dreny Joma na i baban'i Soraya ahafantarantsika izy. Koragnan'olobe izy igny tsy ampiako, tsy agnadisoako. Anjarantsika mandiniky hoe resaka zava-kanto le raha eto. Resaka zava-kanto le raha eto fôtony matetiky za teto mivolagna hoe koa nisy ministeran'ny zava-kanto na serasera tamin'ny androny, za mbola masaky mivolagna hoe tsisy navita ny vitany madame Gisèle Rabesala. Zegny madame Gisèle Rabesala zegny nitodiky, niaigny, nagnatogno, nitandregny ny mpanakanto, indrindra fa ny mpihira. Amy fotoagna zao za mivolagna aminareo avia ny problème misy mampisaobaoba antsika Madagascar ao anie tsika tompony. Bonjour jiaby anareo, bonjour anareo. Trois Bains, La Réunion sy ny forongony, bonjour jiaby Madagascar sy monde entier. Avy eny antsika Madagascar ao tsy mandroso, misabahobahoba atsika gasy tompiny. Atsika ny tsisy sisintany mitambatra amintsika. Fa noho ny tsy fitovian-jery mahavy antsika misahobahoba, n'inon'ino raha ataontsika. Any ino ny hafarany? Miboaka ny alahelon'ny tany. Eritrereto, diniha, koragna zava-kanto kabaro eto. Salut mon frère Faba. Koa raha fa nandeha zava-kanto zegny, indrindra indrindra resaka hira, eritrereto fa razagna io. Ke izy koa zava-kanto, indrindra indrindra io resaka amin'ny agnarany hoe vakon-drazana, vakon-drazana zegny nalaintsika namboarintsika, ni-moderniser-tsika, nandesintsika eo agnivon'ny instrument moderne amin'ny to- amin'ny hoe tontolon'ny teknolojia misy izy io. Eritrereto anie mety malahelo reo razana reo. Iny amizay avy n'ino? Le alahelon'ny tany. Alahelon'ny tany izy mampisaobaoba antsika mianakavy ao io ne. Noho ny antsika vangoena alahelon'ny tany, jerintsika amizay foire. Jerintsika amizay pourri. Antsika tokony magnapetraka fagnontaniagna, magnapetraka diniky hoe izy koa ma rô razagna antsika rô niany rô nanjary fôtaka ndraiky vato nefa ny antsika isan'andra mikoezy mangataka amy resaka andratsara, fanjava tsara nefa ny antsika bôkô koa mbola mandrôra amindrô mandiandia rô. Akory no ataontsika hilamy handroso? Mangataka samy razagna anakahy koa mba karaha zay nefa anao anao bôkô magnino? Magnatsara razagna anao. Akory no ataon'ny razagna hitahana? Ndre Zagnahary fa tsy mivola nefa amizah tsika mi-croiser les bras. Zagnahary fa amizah tsika croiser les bras, razagna malahelo atsika amy raha ataontsika. Atsika samby atsika ao fo. Fagnambanimbany, fagnasasa, non mais attends. Ino amizay le problème? Matetiky baka atsika mivolagna hoe izy nambaran'ny Papa Joma teo igny, atsika tompiny mamorery atsika tompiny. Atsika tompony koa ny mamorery atsika tompony. Volana atsika to diadiavintsika tsy asiantsika haja. Ah zay misy fomban-drazana e, fomban-drazanao diadiavinao, fomban-drazanao sasainao. Anao magnasaza razagna anie magnasa razagna anao miragna fo razagna anao zao avy Sakalava, razagna anao zao avy Antakaragna, razagna anao zao avy Antandroy, Antimoro, Antinosy, razagna araiky fô tsika io fa tany tany fiaviany samy aminazy. Ino benefice-nao, avantage-nao? Azahoanao magnasa razagna olo, magnamboa razagna olo. Izy volagnin'i Papa Joma teo igny. Anao mamorery tegnanao fa tsy olo mamorery anao. Donc ny tiako aviagna zegny, ty resaka zavakanto ty maresaka loatra politika andesindreo aminazy. Raha ny tegna izy ara tsy tokony ampidirigny mpagnano politika amy resaka zavakanto. Fôtony reo mpagnano politiky reo ne tsisy raha haindreo mandrobaka fa reo tsy mahay mandrafitry hoe ah rafetiko raha ty ho avy tsara, non mavandy. Le seul ministre navita nandrafitry. Nanapetraka place ny zavakanto Madagascar Gisèle Rabesahala. Mitsangana eto ny famatra azy. Après izy tsisy blablabla fo jiaby. Io anareo mpanakanto ndre agnapetraka la loi mikasiky n'ino na mikasiky n'ino tant que raha io mbola ambany fahefagnan'ny ministère anareo hiofo. Anareo hiofo. Fôtony n'ino nivolaniko hoe kô mbola ambany fahefagna ministère. Mba anontaniako ony, mba firy pourcent amy zavakanto un ministère, c'est à dire le ministre ou ministre ny zavakanto. Firy pourcent amizay mba zavakanto hainy? Be Madagasikara, midadasiky Madagasikara, 23 régions, firy commune, ary samy amin'ny vakodrazagna anany. Voafehin'ny ministre zay? Tsy voafehiny zay. Donc mazava ho azy, le zavakanto mihitsy potiky ary potehiny. Il y a 2, 3 ans passé tsika teto nahita. Ndray izy ataoko 4 ans passé. Problème OMDA. Office malgache droit d'auteur. Raisiko le resaka OMDA. Satria zay boka koragnany ihany dien'ireto mpihira. Aleo ataoko hoe mpihira. Nandeha nizaha ministre ny culture sy ny communication zandrilahy Gasikara Fenosoa hoe nagnatry tolo-dalàgna na hoe loi andesigny hiaro sy andesigny ankatsara ny OMDA. Zao question apetrako amy monsieur le ministre Gasikara ndraiky. Aleo apetrako amy zokizokiny aby reo Dama Malio ohatra pourquoi pas, Jojo Bezeb pourquoi pas, teo ray aman-dreny zoky Joma. Apetrako fagnontaniagna ty tiako anareo zokizokiny io, zoky lahy Francisco, Emile Clement. Dana, Bilo ahaizantsika izy, apetrako fagnontaniagna ty zoky latirike hoe azavay tsara be, presisiava tsara be hoe ny zavakanto. Maro raha fonosin'ny zavakanto zegny. Mpagnano peintre anie zavakanto e! Ny photographe anie zavakanto e! Mpagnano sary sikotra zavakanto e! Mpandrary zavakanto, meme io mpagnano antsiary manga antsôha tsy haiko citron aminay agny Ambariho be io zavakanto parce que nino asa tagnana, koa raha fa nandeha asa tagnany jery miasa. Zavakanto zay. Fa eto za magnontany nagnino ma nareo koa fa mivola hoe zavakanto mpihira amitsika Madagascar. Azavenay tsara, azave amy vahoaka tsara be le presiziava le loi na le lalàgna tolo-dalàgna nandeha namenareo ministre igny hoe mifehy zavakanto, zavakanto azovy? Mifehy zavakanto jiaby sa mifehy anareo mpihira? Hoe anareo amin'ny office malgache droit d'auteur. Omda anie na mpagnano hosodoko na mpagnano sary sikotra anie tokony agnatin'io omda io parce que droit d'auteur. Ho anareo. Zon'ny mpanakanto. Fa magnino mpihira fo rakofigna agnatin'le raha. Meme izy mpihira zegny, za tsy nikinarignanareo nikoragna mpagnano vakodrazana, izy volagnin'i Papa Joma teo igny. Anareo jiaby mihira io ne baka tam vakodrazagna tary e! Baka tam rombo tary, baka tam jijy tagny, baka tam tôkatôka tagny. Fa tsy ary nisy olo nihira ke izy nihira blam bom. Tsy maintsy baka tagny am fôtony nanonga. De moderniser-nareo amin'ny instrument moderne le raha. Nefa le mpagnano vakodrazagna am-potony agny karaha ataon-dry Jompira sy ny forongony regny, tsy asianareo fôtony, tsy asianareo voninahitriny, tsy asianareo hajany. Fa izy igny alainareo moderniziavinareo araka ny volagnan'i Papa Juma teo hoe mahazo micro sophistiqué nareo baka Etats-Unis, matériel baka en Chine, moderniser-nareo feon'olo raben'olo anareo boko mivola fa aza mpanakanto. Non! Tsy mpanakanto anareo, tsy mpihira anareo zalahy raha mihira fo. Le vrai zavakanto, le fomban-drazagna anie izy diadiavintsika zao io e! Atsika fo namotika izy, atsika nandrobaka izy, atsika nagnino nagnambany hasiny izy. Atsika bôkô lany fagnahy, zanaka tafara, taranaka tafara. Tsaiky betibetiky boka anontania maganja zegny, maganja zegny tsy hainy tsaiky betibetiky zegny, ndre ministre atsika io tsy mahay maganja zegny, tantaran'ny oadraha zegny anontania boka ministre atsika io tsy hainy aby ino dikany oadraha zegny, ça vient d'où le mot oadraha, tsy hainy gasikara zegny, nefa zegny naha Ambariobe ny Ambariobe oadraha fa tsy asiana fotony. Tsy hoe za contre zandriko zany tia zandriko Wawa a, enareo tsara be fitiavako Wawa ary izy tompony mahay karakory fitiavako izy. Tsy adala anie ny ministre ny kolontsaigny taloha, ny ministère ny kolontsaigny taloha nagnano le hoe Kofestan Tambariobe na hoe Donia. Donia anie festival de Donia anie natao nitambaran'ny Ocean Indien. Resaka vrai vakodrazana. Fa tafara moa izy io potehinareo, nirobatinareo tamin'ny alalan'ny politiky, nde agnarin'izy io zao tsy ataonareo, tsy agnatin'ny menomenonareo fa izy. Za tsy mivolagna le festival ataonareo gauche à droite niny regny ratsy, tsao koa ataonareo hoe ah contre avin'ny zokibe, non! Fa anao taloha mizaha festival ny donia zegny, milamigny, tsara, tsisy artiste mitipoka micro zegny, anao ma zôvy anao mitipoka micro sur scène, za tsy ne anao Johnny Hallyday sa anao Elvis Presley sa Michael Jackson? Igny le volagnin'i zoky Joma toy hoe mamorery. Asanao no hipoka micro, manopy lambanao amin'olo ary antsitselikinao aty, mais non mais attends, andeha hihetsika ty, ke eto apetrako le fagnontaniagna, ni amy monsieur le ministre zandrilahy Gascar Fenosoa, ni Amin'ireto zokizoky ry Dama Mahaleo, ry Jaojoby, ry Mily Clément, ry Tiriky an, ry Mbasalala, mba hazavay aminay vahoaka fa tsy hainay exactement ino ma le hoe zavakanto. Est ce que nareo mpihira fo ny zavakanto? Non, je ne crois pas. Ty zao nefa zavakanto e! Parce que tsara tefy tsara fagnanaovana. Tout ce qui est raha koa fa natao asa tagnana, volagny fa io zavakanto. Fa tsy anao tsy maregny koa tsy mpihira, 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 tampoko reo bôko mihira, magnasasa. Minisitra tsisy vola. Asa vorarianao. Asa, asa. Ministra tsisy vola, ministera tsisy lalàgna, mitarietra fo. Ary ty le problème. Ombako marigna volagna ny papa Joma teo anie, anareo politicien anie no mandroboka reto mpihira reto. Anareo koa fagnano politikinareo zay, indrindra fa leran'ny propagande. Ampivolagninareo raha tsy fivolagny le zaza. Avy agny za. Ampanaovinareo raha tsy fatao le mpanakanto parce que propagandy, parce que anareo te hahazo popularité. Ah aleoko filany, aleoko filany, aleo tsika e, andeha tournée hiaraka amin'ny candidat filany, miaraka amin'ny candidat filany. Mahazo 25 millions, 20 millions, 30 millions, nefa le zavakanto potehinareo amin'igny. Anareo ne tegna mamotiky zavakanto. Miala tsiny e. Anareo boka tsy tianareo volagny fa raha marigny e. Potehinareo. Normal anareo mamotika izy, nde nareo amaray ho lany ho président république na ho lany ministre na ho lany député, tsy hainareo aby moe ino marigny moa le zavakanto, azovy ny zavakanto, aia le zavakanto, fa tsy mpihira anie ny zavakanto zalah. Za. Tsendriky naregny mpagnano vakodrazagna nasiagna valeur. Nefa ry Dady Volazara zegny, ry John Mpihira zegny, sy ny sisa tsy ho voatanisako eto, nasiagna valeur tamin'ny andran'i Gisèle Rabezahala minisitry ny zavakanto. Fa teo ry dama, Mahaleo, fa teo ry zoky Larosy, fa teo ry Tiriky tamzany minisitry Gisèle Rabesahala zegny, fa non, vakodrazagna regninao, amy radio nationale, amy radio privé, anao maregny vakodrazagna rombo, jijy, anao zao vola mitsaiky betibetiky, tôkatôka. Azonao kontegna am ratsan-tagnana 10, tsy haiko betibetiky mais hoe ino ma toakatoaka am volandreo toaka? Tsy haindreo aby ino toakatoaka zegny, tsy haindreo aby ino ino jijy zegny. Ke eto tiako anareo mba magnazava tsara be e, ndrindra anao zokilahy Jaojoby agnisan'ny nananitra avo ny zavakanto baka varotra teo amin'ny iraisam-pirenena na internationaux, azava tsara be, andesa zoky Papa Joma, andesa rahalahy zokilahy Dana, Mily Clément, ry Tiriky, ry Mbasalala. Mbola maro ireo mpagnano kaiamba reo faritry Tamatave ao fa tsy le hira magnasasaha amy fotoagna zio le mamoafady. Akory amizay mahatondra ry sasany tsy hagnano n'importe quoi amy Facebook. Baranahagna loatra le raha. Baranahagna loatra. Ke niany anareo nihaogno nitrôtro tamy minisitry ny serasera, communication sy ny culture, le culture mihitsy no potehinareo amin'ny alalan'ny politiky. Potehinareo amin'ny alalan'ny politika ady seza no nodiadiavinareo ny culture mahatsikatsika. Anao zao magniratsy eky aminay avaratra agny baka anao hamehy kitamby, tsy haindreo karakory mamehy kitamby zegny. Ndray tsaiky viavy zao sy efa manome salovagna ba. Tsy haindreo mandraikitra salovagna, fihezigny. Salovagna tsy fihezigny taloha havako ô, miala tsiny e. Anao mahita tsy haiky viavy zao magnano kisaly. Ary reo magnano kisaly. Sambatra hely eto. Io raha io. Anareo amin'igny vola aminakahy anareo magnano kisaly. Mahay foto malape. Fagnarany kisaly. Non, sambetra hely eto. Salovandreo amizay io. Ambaniagna. Baka atao hoe fa ah misy vody izy igny. Non! Very atsika, io ne le nivolaniko tamin'ny tam président izy tam France taty igny. Déconnecté total Madagascar nazon'ny politique. Déconnecté total général. Tsisy raha pare, normal atsika tsy mandroso. Salovagna zegny à partir ny eto izy hum kisalinao amizay hop là. Ndray izy igny tsy saromanao lohanao sa farafaharatsy izy mbô misarogno manomboka amy tendanao mijotso izy samby fa tsy zegny kisa ary izy anao ma tsy hitondra kisalinao mamany. Ah za fa nahazo ty plaque nefa io ary izy mitondra kisaly mais non attends je suis désolé a! Tsy haiko zao io, tsy haindreo zegny na tsy haiko magnagny na tsy haiko lehilahy na vantombanto na fa zokizokiny, ke io anareo ndray hagnano loi. Na hoe tolo-dalàgna andeha omegna ministre ny culture, andesigny amin'ny gouvernement, abôkô mandalo amin'ny assemblée zay vao miboaka la loi. Le éducation koa tsy avy agny, io tsy possible. Loi andeha ataonareo tsy possible. Za tsy contre fa apitrarango ifotony agny atsendriky le raha. Tsy ary nisy kakazo na nirika izy fa bolongany kakazo io tsy maintsy nisy graine nany tagny zay vao navy racine zay izy vao miposy zay izy vao navy maventy fa nareo direct blanc la loi apetraka parce que homme da aby koa le raha nampitokiky za tam volagna andreo niany pourquoi magnino atsika mangala raha baka andafy agny ampidirigna agnatin'ny lalàgna mifehy atsika, atsika anie olombelogno managna maha atsika atsika, ary zegny avy anie mitaky hoe ovà io constitution io, fa tsy constitution baka ivelany agny ampidirigna amitsika io nefa tsy voafehitsika, zegny anie raha misy niany, kabary misy niany zegny e. Dikan'izegny atsika mbola tsy mahafehy fiaignana tsika gasy le anareo zay ministère magnano izy fa role magnano izy fa bande anareo tsy mahafehy asanareo miala tsiny e mangala ny olo baka ivelany agny ande ampidirina agnatin'ny lalàgna atsika atsika moa tsy mahay magnano lalàgna. Nefa nareo baka eo midraidragna hoe soa toavina, soa toavina, coutume, coutume. Ke magnino lalàgnan'olo agny andeha alainareo ampidirinareo agnatin'ny coutume-tsika? Ataova coutume-tsika, ataova lalàgnantsika. Aleo anie tandrinesantsika zoky dama, Mahaleo. Magnazava dian-dreo niany tamin'ny minisitry culture Gascar Fenosoa. Zao zany an, ny mpanakanto an, ny artiste zany no anisany mampidi-bola ao amin'ny, mampiodina ny OMDA. Ny ampaham-bola be dia be mampiodina ny OMDA zany an, dia vola azo, vola azo avy amin'ny sanganasan'ny mpanakanto. Dia ny tantara niainana hatramin'izay dia ny mpitantana ny talehan'ny OMDA dia olona mpanao politika foana no tafapetraka eo. Zay zany e. Zay ny olana zany. Zany hoe salovan'ny ministera foana zany ny resaka. Dia tolona lavitra be ela be mihitsy ilay izy an. Vao tody any amin'ilay hoe andao asiana fahefana manokana hiahy ny zo hitantana ny zon'ny mpamorona mba hialan'ilay hoe tsabahan'ny ministera lasa ohatran'ny hoe toerana politika ny OMDA. Dia io amin'izao fotoana izao izy, taloha izy tolo-dalàna, volavolan-dalàna. Amin'izao fotoana izao izy tolo-dalàna atolotry ny ministera amin'izay izany hoe mahaleo tena amin'izay izany ny OMDA amin'izao fotoana izao. Dia ny ministera mipetraka ho mpiahy fotsiny fa tsy mijabajabaka intsony ary ny fahefana mahefa sy mahatapaka ao anivon'ny OMDA manomboka lany ity lalàna ity dia ny AG. Zay zany. Zay ny lalàna fara. Zay zany ny mpanapa-kevitra faratapony eo anivon'ny OMDA, ny AG. Hatramin'izay mantsy tsy zany le izy. Zay zany ny zava-dehibe ngeza indrindra mihitsy sady mahaleo tena amin'izay ny OMDA fa tsy ametrahana olona mpanao politika isaky izay miova ny governemanta dia miova le tale-n'ny OMDA zany fa amin'izao fotoana izao. Efa lasa DG moa zany zao ny ny toerana misy ny fisahanana ny hoe mahazaka an'izany zany le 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 OMDA zao e. Mendrika an'izany zao le OMDA zao. Zay. Zegny, Dama Malou nagnazava amintsika teo. Na avy amy raha volagniko hoe. Apitrahany tokony maha izy izy le minisitry ny kolotsaina e! Mba olo mahay kolotsaina, mba olo mahay culture, ary mba olo mahay communication am peuple fa tsy communication politique apetraka ministère. Io ne mampiady reo jiaby mianakavy eo mbô idirantsika boka eo mamaraparana izy boka eo, io resaka communication politique misy amintsika Madagascar zao mampisaobaoba reo. Anao koa nizaha reo jiaby tô niany tô tsisy vakodraza, tô tsisy olo mpijijy, tô tsisy olo mpagnano tôkatôka, na hoe olo mpagnano fomban-draza, non, le artiste mampiasa instrument moderne. Aia le mpitendry valiha? Aia le mpitendry accordéon? Mpagnano fare? Jiaby zegny, ny mpagnano maganja, jiaby zegny. Ke aminakahy za koa nitandregny rô niany, nizaha rô niany igny, ialako tsiny aminareo. Zoky lahy Jaojoby Eusèbe, Dama Mahaleo sy ny forongony karaha egoiste anareo hitako e! Egoiste anareo e! Moa ve au courant ny raha nataonareo niany ny mpagnano vakodrazana? Artiste anie regny, mpanakanto anie regny, mpihira anie regny. Ny mpagnano jijy, ny mpagnano tôkatôka, est ce que tsy nahita rô zegny za tô niany kone? Nefa regny no tokony nan- asandratra agnabo. Za tsy nahita mpitendry accordéon, mpitendry valiha, mpite- non mais attends, miala tsiny, aleo anie tandrignesantsika volagna ny DG ny OMDA e! Eo boka le problème, copain copain ne le DG e! Zay boka problème tsika Madagascar, izy io volagnin'i Dama Malio teo igny, miôva ny fitondragna Miôva sata. Miôva ny mpanjaka, miôva sata. Akory ataontsika handroso? Ny lalàgna tiako mety tsy ho lalàgna tian'ilay olo mandimby za eo. Lalàgna tian'ilay olo mandimby za eo mety tsy lalàgna tian'ny araiky magna miôva lalàgna, miôva lalàgna, miôva lalàgna. Akory ma ataontsika handroso? 66 ans idirako baka eo zegny. Bientôt tsika ankalaza 66 ans d'indépendant. Idirako baka eo. Aleo tandresantsika koa ny hevitry ny DG ny Office Malgache Droit d'auteur na ny OMDA. Ny tolo-dalàna izay moa izany dia araka ny hitantsika teo fa nomen'ny artiste ho an'Andriamatoa Minisitra izay izy nisahana ny Minisitera, Andriamatoa Minisitra no nitondra an'izany any amin'ny Conseil de Gouvernement, Conseil des Ministres, hitondra an'izany any amin'ny Assemblée. Dia izay izany ny dingana ho arahana izay noraisin'Andriamatoa Minisitra teo izay andraikitra goavana izay iandrasan'ny artiste izay. Artiste. Iny e raha napodiko tamin'ny voalohany. DG no mitaha. Izy io ma ino? Zay raha angatahako aminareo azavainareo ino ma ny atao hoe artiste? Mpihira? Non. Teny vahiny ny artiste. Atsika magnano hoe mpanakanto, zavakanto baka amy mot hoe kanto, tsara. Zegny anie mandrobaka atsika e, mangala volagnan'olo, nentsika amizay ino? Ariagna. Hoe artiste, artiste volaniko teo anie mpagnano peintre, artiste mpagnano sary sikotra, mpagnano ino rary, na io mpagnano antsiarotsôpa, tsiaromanga aminay agny io, artiste ne reo e, satria asa tagnana, asa magnano antsiaro io. Ary antsika mahita fa io antsiaro io miely patrana eraka zao tontolo zao. Azovy olo tsy nandeha Ambariobe tsy nivanga antsiaro, nem vazaha. Lasiary baka Oroma izy. Donc DG ny OMDA mba hazavay tsara le hoe artiste na hoe mpanakanto fa afangaronareo boka le razana ah. Mba nisy ve agnatin'ny groupe nareo OMDA ao, membre nareo OMDA ao mba misy vakodrazana? Mpitsinjaka vakodrazana? Mpitendry fare? Ny valiha? Ny ino ty amindreo atsimo agny igny marojejy sy ny karazany. Non, anareo lohalohan'ny mpihira ndro hitako tao niany. Za tsy nita olo vakodrazagna tao e. Nefa ny Analalava zay misy vakodrazagna, Ambariobe, faritra avaratra iny, faritra andrefa, jusqu'à Madagascar jiaby managna vakodrazagna anany. Aleo tandrenesegna atsika ny volana ingahy Fenosoa Gascar minisitry ny zavakanto sy ny serasera. Ny lesona ngeza be zany tokony ho tsapantsika androany an, fiangatahana mba ho ampitantsika mpanao gazety an, raha zany tantara tantarain'ireto artiste ireto zany dia hatramizay izany ny sakana, hatramizay ny blocage, fa tsy ilazana mihitsy hoe hatramizay ny adverseran'izy ireo dia ny ministera. Inona ny zavatra hitanareo androany? Ny ministera no hitondra an'ilay lalàna. Izany hoe mifamadika mihitsy ny race. Te hilaza izany tsika fa ny politika izay nentin'ny minisitra, politika izay nentin'ny minisitera, politika izay nentin'ny fanavaozana izay tarihin'ny colonel Michael Andrianirina dia averina amin'ny tompony tany. Izany hoe teny miakatra isika fa tsy teny kivy intsony ary izany moa anisan'ny slogan izay nampiasainay rehefa nandray an'ity toerana ity izay. Ny dikany dia Ilay minisitra izay fahavalon'ny mpanakanto taloha no asehontsika androany fa ny minisitra mihitsy no naman'izy ireo, no ray aman-drenin'izy ireo ary ny minisitra mihitsy no hitondra ny hetahetan'izy ireo. Ka raha miresaka amin'ity lalàna ity tsika dia ny tanjon'ny minisitra voalohany dia manome sehatra ny mpanakanto amin'ny maha matihanina anazy kokoa izay voarafitry ny lalàna. Ary io lalàna io tsy hoe lalàna vao niforona teto fa efa nisy ny atao hoe fifampiresahana tamin'ireo manam-pahaizana tany ivelany ary ahitana mpahay lalàna maro samihafa no nandrafetantsika izany ary neken'izy ireo ilay volonté politique ny minisitra androany izany no tiantsika aseho fa naman'ny mpanakanto ny minisitra ary hiaro ny mpanakanto ny minisitra ka ny lalana hoy ianao teo dia voaray izany izy io dia nivadika ho projet de loi izany izy io, izany hoe ny gouvernemanta no hanolotra azy eny anivon'ny antenimiera, mialohan'izay nefa dia tsy maintsy ny minisitra, ny minisitera hitondra azy ao anatin'ny filankevitry ny gouvernemanta, resy lahatra azy ireo mba hanekena an'ity lalàna ity, miakatra amin'ny conseil de ministre ihany koa, rehefa vita izay dia ny tena fanirianay dia ho tafiditra eny amin'ny antenimierampirenena amin'io volana mey io ilay lalàna dia horesahana avy hatrany. Ary hiezaka moa izany ny Minisitera amin'ny alalan'ny Minisitra izany sy ireto mpanakanto ireto no mba handresy lahatra an'ireo solombavambahoaka handany an'izany indray izay efa lany tamin'izany fotoana izany. ka ahafahan'izy ireo mampihatra avy hatrany satria ankehitriny ny filohan'ny fanavaozana dia efa niresahako an'izy io ary mandalo ataontsika hoe contrôle de constitutionnalité any amin'ny HCC fotsiny izy no sonian'ny filohan'ny fanavaozana. Ary hiezaka moa izany ny Minisitera amin'ny alalan'ny Minisitra izany sy ireto mpanakanto ireto ny mba handresy lahatra an'ireo solombavambahoaka handany an'izany indray izay efa lany tamin'izany fotoana izany ka ahafahan'izy ireo mampihatra avy hatrany satria ankehitriny ny filohan'ny fanavaozana dia efa niresahako an'izy io ary mandalo ataontsika hoe contrôle de constitutionnalité any amin'ny HCC fotsiny izy no sonian'ny filohan'ny fanavaozana dia miaritra avy hatrany izy dia manomboka eo. Dia tanteraka ny fanirian'izy ireo. Tsy vao androany ny minisitra no nanatanteraka ny fanirian'ny mpanakanto fa raha niresakantsika ny fanendrena ny talehan'ny OMDA tamin'izany dia avy amin'izy ireo no nanendrentsika an'izany tale izany. Antsika mametraka hoe ny matihanina no apetrakitsika amin'ilay sehatra fa tsy ialana amin'ilay resaka teo hoe mpanao politika foana no tendrena. Misy ihany koa ny sata vaovaon'ny OMDA ary izay no mahatonga antsika hoe lasa tale jeneraly izy androany araka ny rafitra. Mba mitovy amin'ny rafitra ny any amin'ny firenena mandroso ihany koa ny rafitry ny OMDA. Ny tiako tenenina izany dia izao, efa fiara-miasa fanintelony izany tsika androany eo amin'ny minisitra, ny minisitera sy ireto mpanakanto eto. Zegny, hitanareo, izy nivolagna troisième fois nikoragna ny ministera ny kolontsaina sy ny cul- sy ny serasera nisy trois fois be trois fois zegny koa discussion natao et pourquoi tsy mipetraka le raha basy fa potehiny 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 ke apetrako fanontaniagna regny ampodiko mba tiako aminareo ministère eo magnazava na anareo zoky ray aman-dreny mivolagna anareo fa artiste mba précisiava tsara be aminay vahoaka koa ny ino moa ny artiste, azovy moa ny artiste ary aia ny tegna artiste ary ino le artiste membre ny OMDA office malgache des droits d'auteur zany hoe rehefa raha nisy tany niboahany dikan'izegny misy tompony na mpagnano tavoahangy anie artiste e, managna auteur droit anany izy ke amy raha nikoragnesinareo niany Andriamatoa Minisitra mba tiako angatahako azavainareo tsara be alohan'ny le raha ampanongenareo agny amin'ny conseil des ministres hoy izy anao teo, après koa andesinareo Amin'ny mois de mai juin za koa tsy diso ny assemblée nationale mivory alohan'izy hiboaka projet de loi nareo io ary asiava hasiny le vakodrazana isam-paritry isaka région.